Anio Zoma fa 7 ny volana Febroary taona 2024. Evanjely Masina nosoratan'i Matio nalana tao amin'ny toko 5 andinin'ny 20 hatramin'ny 20. Mandehana aloha mihavana amin'ny rahalahinao. Tamin'izany andro izany i Jesoa niteny tamin'ny mpianany nanao hoe: raha lehibe noho ny an'ny mpanora-dalàna sy ny Farisianina ny fahamarinanareo, dia tsy hiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra akory ianareo. Efa renareo fa voalaza tamin'ny Ntaolo hoe aza mamono olona, ary izay amono olona dia hoelohina amin'ny fitsarana. Fa izao kosa milaza aminareo fa izay rehetra mitezitra amin'ny rahalahiny dia hoelohina amin'ny fitsarana, ary izay anao amin'ny hoe raka dia hoelohina amin'ny sanedrina, ary izay anao azy hoe foka dia hoelohina amin'ny gehen'afo. Koa raha manatitra ny fanatitrao eo amin'ny hotely ianao ka eo vao mahatsiaro fa manana alahelo aminao ny rahalahinao, dia avelao eo amin'ny hotely aloha ny fanatitrao ka mandehana mihavana amin'ny rahalahinao vao miverina hanolotra ny fanatitrao indray. Mihavana faingana amin'izay manana ady aminao, dieny sambola eo an-dalana ianareo, fandrao atolotr'izay manana ady aminao amin'ny mpitsara ianao, ary ny mpitsara kosa anatitra anao amin'ny mpamatotra ka atao an-tranomaizina ianao. Lazaiko marina tokoa fa tsy ho afaka ao mihitsy ianao ambara-pandoanao ny vary iray venty farany. Izany ary ny tenin'ny Tompo, dia iranay ho anao, ry Kristy.